Arahaba-pirariantsoa indray no atolotra anao any an-tokantrano any ary dia manasa anao hanaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Raha momba ny toetr'andro moa amin'izao dia mbola alizay somary matanjaka hatrany no mandrafitra ny toetr'andro amin'ny ankapobeny. Ka tahaka izao no mety ho toetrantsika rahampitso lakamisy. Raha ny tontolon'ny andro izany dia hahita orana antsika amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Ny aty afovoan-tany moa dia androavana izany ary mety ho arahana herika mihitsy. Ny any amin'ny faritry Melaka dia andrahona ny andro, ny faritra sisa kosa ifandimbiasana andrahona sy ny masoandro. Raha ny maripana voavinavinana rahampitsonay dia nahitana fiakarany fa kely fotsiny izany satria Antsirabe izao dia manakatra 4 degré celsius, ny aty Antananarivo 9, ny any Fianarantsoa 10 ary mihoatra ny 17 izany amin'ny morontsirak'i Gasikara. Raha ny tolakandro dia nahitana fidinana ohatran'izay koa ny aty amin'ny faritra atsimon'ny nosy aty fa manodidina ny 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius izany ny aty afovoan-tany ary 31 degré celsius ny faramafana izay aty amin'ny Morondava, Maevatanàna ary aty Anosibe aty. Fa tahaka izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto raha ndeha hiantsena any ianao na hanao vacances any dia fantaro ary fa alona tandrifinao Rakotroka any Milan, Paris sy Bangkok. Baliaka ny andro any Johannesburg ary andrahona ny andro any Nairobi. Raha ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia tahaka izao izany. Andrahona ny andro any Port Louis, lorona malefaka any Seychelles, fanio mirahona sy masoandro any Comores ary baliaka ny andro any Saint Denis. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa manome anao fotoana tahaka izao indray rahampitso veloma tompoko.